Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao fampizara mofon'aina ary nesantsika ny tenin'Andriamanitra ihany koa sy ny hafatra omeny antsika amin'ity anio ity. Ho aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy, Andriamanitsika sy Mpamonjy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy i Jesoa Tompontsika. Amen. Sabotsy 16 martsa 2024, Banjinantsika lohevitra manao hoe Manorina ny faneken'ny Tompo. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miatombena amin'Andriamanitra tokoa ianao ry fanahiko, fa Izy no antenaiko. Izy tokoa no vatolampy sy famonjena ahy, dia fiarovana avo ho ahy ka tsy mangozohozo aho. Andriamanitra no iankinan'ny famonjena ahy sy ny voninahitro. Io vatolampiko mafy sy aroko dia ao amin'Andriamanitra. Matokia Azy mandrakariva ianareo ry olona. Amen. Ry tanora velona aina, samy mijoro ankehitriny, tonga indray ny maraina, mba hamohafoha ny fahiny, maro be ireo voakasa, zay tanteraka tokoa. Mpanompo maro no miasa sy nandany ny ron-doha. Ireo namela hira kanto sy nitondra soa. Nirindra sy niranto, niteraka indrindra ny Tsitoha. Ireo namela hira kanto sy nitondra soa. Nirindra sy niranto, niteraka indrindra ny Tsitoha. Asandrato ny feonao, hanambara fiderana, ny finoanao ambarao, amin'ny feo fihirana. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o! Andriamanitra momba sy mpampihavana Ianao. Mankalaza sy midera ary mamehy voninahitra Anareo Masina izay noho izany. Tompo o, mahatsiaro tena koa izay fa mpanota, koa mandalo keo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay. Mamindrafo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina o, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, Akanamafisanay, havaozanay amin'ny finoana Anao Jesoa Kristy. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Tomponay naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny fonenao antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy toko fahenina amby 20, ny andininy fahatelo amby 20 ka hatramin'ny fahatelo amby 30. Mivaky toy izao, amin'ny anaran'i Jesoa. Dia niakatra niala teo izy ka nankany Beerseba. Ary Jehovah niseho taminy tamin'iny alina iny ka nanao hoe, Izao no Andriamanitr'i Abrahama rainao, Aza matahotra, fa momba anao Aho, ka hitaha anao sy hahamaro ny taranakao noho ny amin'i Abrahama mpanompoko. Ary nanorina alitara teo izy, dia niantso ny anaran'i Jehovah sady nanorina ny lainy teo koa. Ary nihady lavaka fantsakana teo ny mpanompon'i Isaka. Ary i Abilemeka mbamin'i Ahozata sakaizany sy Pikola, komandon'ny miaramila, dia niala tao Gerara hankany amin'i Isaka. Fa hoy Isaka taminy, Nahoana ianareo no mankaty amiko, kanefa mankahala ahy ianareo, ka mandroaka miala teo aminareo? Ary hoy izy ireo, Efa hitanay marimarina fa momba anao Jehovah. Ka dia hoy izahay, Aoka samy hanao fianianana isika, dia izahay sy ianao, ary aoka izahay hanao fanekena aminao. Fa tsy hanisy ratsy anay ianao, tahaka ny tsy nanendrenay anao akory, sy tahaka ny tsy nanaovanay na inona na inona taminao afa-tsy ny soa ihany. Fa efa nampandehaninay soa aman-tsara ianao, fa ianao ankehitriny efa notahin'i Jehovah. Dia nanao fanasana ho azy Isaka, ka dia nihinana sy nisotro izy. Dia nifoha maraina koa izy. Ka samy nanao fianianana. Dia nampandihian'ny Isaka ireo, ka dia lasa nody soamatsara izy. Ary tamin'izany andro izany, dia avy ny mpanompon'i Isaka ka nanambara taminy ny amin'ny lavaka fantsakana izay efa nohadiny ka nanao taminy hoe, Efa nahita rano izahay. Dia nanao ny anarany hoe Sheba izy. Izany nanaovany anaran'ny tanàna hoe Beri-sheba mandraka androany. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy Tompo sy Mamonjy antsika, ilay mamehy izany ary hafa noho ny famehin'izao tontolo izao. Ny mofon'aina norenesintsika teo ravina ny Genesisy toko faha 26 andininy 23 hatramin'ny 33 dia milaza ny fifindran'ny saka tany Beerseba sy nanaovany fanekena tamin'i Abimeleka ary dia izao no hafatra eto, hafa ihany ny manompo an'Andriamanitra satria nahoana? Ombany amin'izay alehany. Ombany amin'izay alehany. Izany ry havana no hitantsika eo amin'ny andininy faha 23 ka hatramin'ny faha 25. Ombany amin'izay alehany. Nisy mosary teo amin'ny tany dia nandeha tany Gerara Isaka. Abimeleka no mpanjakan'ny Filistina tamin'izany. Andriamanitra mihitsy no nitarika azy tamin'ny lalana izay nalehany. Tamin'izay ny toerana nalehany ka nihadiany lavadrano dia nahita hatrany izy. Ireny anefa dia nalain'ny olona hatrany ka farany nifindra tany Beerseba izy. Niseho taminy indray Andriamanitra ary nanavao ny fanekeny fa homba azy izy, andininy 24. Tsy ry nety ry havana ny tenin'i Jesoa hoe, Indro aho momba anareo mandrakariva. Ataon'Andriamanitra aminao koa izany raha mifikitra aminy ianao. Koa manàna finoana sy fankatoavana azy tahaka an'i Abrahama. Hafa ihany ny manompo an'Andriamanitra satria nahoana? Ampihavanina amin'ny fahavalo. Izany ry havana hita eto, ny andininy 26 ka hatramin'ny faha 33, ampihavanina amin'ny fahavalo. Nanapa-kevitra Abimeleka sy ny mpanompony ary ny komandin'ny miaramilany fa ho any amin'i Isaka. Feno fahagagana Isaka raha nahita izany satria ireto olona ireto efa nandroaka azy, ny andininy 27. Resy lahatra Abimeleka fa tena momba an'i Isaka Andriamanitra ka ny azony atao dia ny mamitsa-pihavanana aminy. Ianao koa ry havana, raha tena mino sy mifikitra amin'Andriamanitra ianao dia ho feno fitahiana. Ka na ny fahavalonao aza hatahotra ka mitsa-pihavanana aminao. Mahagaga izany ry havana. Hafa ihany manompo an'Andriamanitra ary ahatsiroana mitsapa izany koa eo amin'ny fiainana. Raiso izany, toy an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra no mofon'aina nomenao izay nanehoan'Andriamanitra fa hafa ihany ny manompo Anao Andriamanitra satria homba Anao amin'izay aleha sy ampihavanina amin'ny fahavalo koa. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay ary manavao izany koa miaraka Aminao ny androm-piainanay rehetra. Dia tahio ny faroan-tenanay ho Anao amin'ny fiainana ny didy nomenao anay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, iasao ny nosinay, tahio ireo manandraikitra ny fitsaboana ka anasitrahana ireo marary, ampaherezina ireo mana-manjo, anohanana ireo marefo sy olon-kiolona ihany koa, ary amonjena ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana rehetra. Ny vavakay dia toy ny anaran'ilay Jesoa Kristy Mpanavotra anay, ilay efa nitsangana tamin'ny maty, ary nampianatrinay koa ny vavaka manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminareo ny tsodrano atolotry ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ho tahiana ianao ao an-tanàna, ary ho tahiana ianao any an-tsaha. Ho tahiana ny ateraky ny kibonao sy ny vokatry ny taninao ary ny ateraky ny biby fiompinao, dia ny ateraky ny ombinao sy ny ateraky ny ondry aman'osinao. Ho tahiana ny aronao sy ny vilia fanaova-mofonao. Ho tahiana ianao raha miditra, ary ho tahiana ianao raha mivoaka. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.